Hoanareo manamboninahitra jeneraly, manamboninahitra ambony, manamboninahitra eo anivon'ny Foloalindahy. Am-pitiavana no iarabako anareo, manamboninahitra eo anivon'ny Foloalindahy Malagasy amin'izao fankalazana ny 12 ny volana Janoary 2024 izao. Nanomboka tamin'ny taona 17 dia natokana ary natao andro miavaka ankalazana isa-taona ny fetin'ny manamboninahitra ny 12 ny volana Janoary. Fotoana izay anehoana, firaisan-kina, firaisam-po, firaisan-tsaina eo anivon'ny Foloalindahy Malagasy izany andro malaza izany. Ianareo manamboninahitra manerana nosy dia nanolo-tena, anompo ny tanindrazana ary manana jidy goavana eto amin'ny firenena. Amin'ny fitandrovana mandrakariva ny fiandrianam-pirenena ary ihany koa sy indrindra ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Tandroka ary ny vozona, kitro ifaharan'ny fandriampahalemana ianareo. Miatrika fitondram-piasana vaovao isika manomboka amin'ity taona 2024 ity. Koa amafisoko hatrany fa nanolo-tena ho an'ny firenena ianareo ary indrindra mila maka ny fepetra mba hahafahana miatrika ireo ambana samihafa izay iainan'ny vahoaka, dia manainga anareo ary ny tenako noho izany. Anatotosa am-pitiavana ao anatin'ny fitiavan-tanindrazana ny andraikitra masina izay nakinina taminareo ho fampandrosoana ny firenena, dia ny fametrahana ny fandriampahalemana indrindra fa ihany koa ny fanajana ny lalàna velona, ny fiarovana ireo andry mpanjakana rehetra. Mitaky fandavan-tena izany ary ezaka tsy ankiato. Matoky aho fa manamboninahitra tsara ofana, manana traikefa ary manana fitondran-tena mendrika ianareo, vonona hatrany ny hanatanteraka ny asa, am-pitiavana sy an-kitsim-po ary hametraka hatrany ilay teny filamatra hoe ho an'ny tanindrazana eo anatrehan'ny adidy rehetra zay atrehanareo. Mila anareo ny vahoaka, miandrandra anareo i Madagasikara, koa mahaleova, mahalasana ary toizo am-pitiavana sy ao anatin'ny firaisan-kina hatrany ny fanompoana ity tanindrazana malalantsika ity. Mamerina ny fiarabana anareo, maneo izany koa amin'ny fianakavianareo tsirairay avy ny tenako indrindra ho anareo manamboninahitra manerana nosy. Masina ny tanindrazana, samitsika eto Tain'Andriamanitra.